Nzara fitaovam-pianarana ho an'ireo ankizy sahirana avy amina fianakaviana maro izay ahiny ny fikambanana tantely soa mifanandrefa indrindra amin'ny fandalovan'ny mpiazy ireo izao hetsikara sosialy izao manakaiky tokoa ny fidiran'ny mpianatra natao analana fahasahiranana ny ray aman-dreny ny hetsika tahaka ito. Nizara fitaovam-pianarana ho an'ireo ankizy misy efapolo avy amin'ny fianakaviana sahirana izay raisina tanana ny fikambanana tantely soa Madagasikara. Tetsy amin'ny fobenetsy Tanjombato no nitanterahana izany asa sosialy izany, lanonana izay mifandraika indrindra amin'ny fandalovan'ny renim-piara ireto ankizy izay avy any France dia i ramatoa Nathalie Comblet. Etsika efa fanao ny fikambanana tantely soa Madagasikara isan-taona ny toy izao. Tanjona manokana asa sosialy izany dia efa asako na tamin'izay mbola taty an-toerana na zany ivelany dia assistante sosialy no asako. Dia tanjoko hatramin'izay mihitsy izany dia hoe raha manana fitaovana izany any aoriana any ahafahako manampy an'ireto ankizy mpitanindrazana dia ataoko. Dia izay izany nanomboka tamin'ny 2010 no nanomboka nanovelako an'ity association tantely soa Madagasikara ity. Hatramin'ny taona folo sy roa arivo taona nijoroan'ny fikambanana dia nisy niezaka azo tsapahitanana araka ny nambaran'ny ramatoa Nandriana Solovola filohan'ny fikambanana. Ka ankizy dimy amin'ireo raisin'ny fikambanana tanana amin'izao fotoana izao no afaka fanadinana bakaloria ary afaka nanohy ny fianarana ambony. Isan'izany Olivia izay aka ny maripahaizina lisansa amin'ny sampam-pampiofanana fitanitanana na gestion. Fianarana satria tsy ny resaka ara-pitaovana ihany eto any fa ny sakafoko, dia donc le ankizy izany tsy manapatapaka amin'ny fianarana fa mianatra ara-dalàna satria misakafo aty am-pianarana rehefa amin'ny atoandro. Dia ny eo amin'ny ara-pitaovana indray efa eto an'ny association fitaovana fa izany hoe vatana sy ny saina fotsiny tena eto an'ny ankizy izany sisany dia afaka mianatra ara-dalàna izy. Tena manosika satria izaho izao efa nanomboka troisième parenet tato amin'ny association dia hatramin'izao efa troisième année dia mbola eto andry zareo ihany. Dia ohatrany hoe motive kokoa ianao mianatra hoe misy olona manampy izany dia mazoto mianatra tsara. Mieritreritra ny ametraka tetika asa hitsinjovana ny lavitrezaka ny fikambanana tantely soa Madagasikara ary anangana trano famakiam-boky ao amin'ny kaominina Tanjombato. Nomarihan'ny filohan'ny fikambanana trano fa rehefa vanim-potoana fianarana dia mizara sakafo hipercalorika mamaim-poana isan'andro ny fikambanana ho an'ankizy misy roapolo amin'ny zato.